Faly miarahaba anao indray ny tenako eto amin'ny ity fandaharana izay mitondra ny lohateny hoe Pluie des miracles. Pluie des miracles izay vokarin'ny fiangonana IGP Chapel, International God's Power Chapel, izay tarihin'ny tenako Révérend Médard sy Pasteur Moinaesa ny vadiko, ny tompon'ity fandaharana eto ity. Ity fandaharana ity dia ho henonao eto mandritra ny fotoana maromaro. Ny tanjona ity fandaharana ity dia fanaovana ny atao hoe fampisehoana ny hery, fampisehoana ny hery. Satria ny tenin'Andriamanitra araka ny lazain'i Paoly Apostoly manao hoe ny toriteniko dia tsy avy amin'ny hoe teny tsara lahatra fotsiny an, fa fampisehoana ny hery, démonstration de force, fampisehoana ny fanahy sady fampisehoana ny hery. Tsara ho fantatratsika fa zao no voalazan'ny filazantsaran'i Matio toko faha-24 andininy faha-14. Hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity ho vavolombelona, izay vao tonga ny farany. Zany hoe zany an, ianao izay mijery azy zao dia mpanjaka, fa indraindray fotsiny tsy fantatrao maha mpanjaka anao. Tsy fantatrao zany hoe ianao io anie ka ipetrahan'ny herin'Andriamanitra be dia be. Ka Jesosy an, Tsy ampy an'i Jesosy ilay fitoriana ny filazantsara hoe teny alahatra fotsiny, tsara lahatra fotsiny. Tsy ampy izay. Tsy tonga mihitsiny izy raha tsy misy fampisehoana zany fanjakana zany amin'ny alalan'ny hery, démonstration de force. Zany hoe zany fampisehoana miracle, miracle, miracle. Fa Izay mahatonga ny lohatenin'ity toriteny ity hoe Pluie de miracles. Hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra. Ilay vavolombelona izany no zavatra tena lehibe. Fantaro tsara fa raha tsy hitan'ny olo-maso io ny malemy mitsangana, io ny marary sitrana, io ny maty mitsangana. Raha tsy hitan'ny olona zany an, Jesosy tsy mety tonga. Mila ny olona zany vavolombelona. Fantaro tsara, Jaona mpanoratra ny Apokalypsy dia tao amin'ny nosy Patmo noho ny teny sy ny filazantsara. Ary amin'ny dikateny amin'ny teny anglisy dia lazainy tsara amin'ny dikateny King James, Apokalypsy toko voalohany dia ny Andininy fahasivy, Tena tsy ampy tsy niraharahan'ny olona izy raha toriteny fotsiny. Apokalypsa toko Apokalypsa toko voalohany andininy fahasivy. Izao no lazainy a, I John, who also am your brother and companion in tribulation and In the kingdom, kingdom, fanjakana. Dia ambary amizay hoe was in the isle that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. Word of God and the testimony. Dikany testimony zany a, fijoroana vavolombelona. Zay no nanamboran-droa azy, raha toriteny fotsiny tsy dia nahataitra azy. Satria zay le ny atao hoe toriteny fotsiny de endriky ny Andriama- manana endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra kanefa mandany heriny. Le ialao reny hoy izy. Raha teny fotsiny lazain'ny olona de tsy ampy. Ialao reny hoy izy. Fa tsy maintsy fampisehoana hoe io démonstration de force. Io fampisehoana hoe fa hoe mahagaga marina Andriamanitra io ary jerevinareo nge fahagagana zao hoe ny paralysé mitsangana, ny maty mitsangana, zay zany ny zavatra andrasan'i Jesosy ho toriana eran'izao tontolo izao, zay izy vao tonga. Aza diso hevitra antsika fa raha hanao toriteny tsara lahatra fotsiny tsika, hanao hira fiderana fotsiny tsika, marina tokoa ny hira fiderana, ny adoration, ny worship, io zany dia azahoantsika. Ny fanatrehan'Andriamanitra, marina tokoa. Fa Jesosy a, tsy ampy io, fa aseho mihitsy ny fa io ny olona misy fahagagana sitrana isan-karazany, illimité ny fahagagana. Ka jerevo ange a, ity naseho tato am-piangonana ity a, dia zaza malemy a, zaza malemy lamosina, zaza malemy lamosiny a, miondrika ny vavany miteka any amin'ny tongony rehefa apetraka de tsy tafaverina tsony izy mitraka iny a, apetraka anao iny de miondrika, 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 tsy miverina tsony a, ka ny vavany a mipetraka ary amin'ny tongony de tavela eo enim-bolana izy a, de zay ihany nataony. De teo zany a ny Fanahy Masina no niasa, zay no nampiasainy a, de ho hitanao ange, araho, araho ange io e, hitanao tsara fa mitraka io zaza io a, jerevo ange, araho zao video zao. Ity zazakely ity izany fa enim-bolana dia apetraka izy dia tsy mahay mipetraka fa ny valany tsy zakany mihitsy. Mahita caméra anao? Avereno ilay teninao. Ilay zazakely ity izany no tokony efa enim-bolana dia apetraka izy dia tsy mahay mipetraka fa ilay valany tsy zakany mihitsy fa ny vavany tonga any amin'ny tongony tsy mety. Ny toerana nareo an, manasina anareo ny Tompo. Ianao io. Ianao tsy mandeha. Ianao tsy mandeha. Apetraho eo ange le le zaza e. Avelao ange le izy. Avelao moramora ange. Hono hoa? Io izany an, tsy mety mahitsy mihitsy izy, dia ohatran'izao foana. Tonga eo ny vavany, fa tsy mety mitaka mahitsy. Raiso an. Raiso. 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 Hitanareo an? Mijery ianareo? Io zanany io an, rehefa mipetraka eto an, dia miondrika. Miondrika. Fa za milaza aminao, any an-danitra any, misy Andriamanitra. Izy na ny olombelona rehetra tsy ohatran'izao. Fa matanjaka tsara. Enim-bolana zany ve tokony mipetraka ve ny zaza sa tsy tokony? Tokony mipetraka mahitsy tsara. Haleloia. Tokony mipetraka mahitsy tsara. Hitanao an, za tsy zavatra vitako. Fa misy anarana zay any an! Anaran'i Jesosy manatona aty. Manatonatona aty ianao. Andriamanitra manasitrana, mampihenjana ny lamosiny. Mitodia ato. Raha za dia fantako fa tsy maintsy misy fahagagana eto androany. Mafy be lasa mafy ny lamosiny zao mahavita mipetraka tsara. Ary raha mahavita an'izany Andriamanitra androany tsy vao sambany fa efa nanaony. Efa nataony izany tany Nosy Be. Efa nataony izany tany amin'ny Petit Tafia. Apetraho amin'izay le zaza. Apetraho amin'izay le zaza, Andriamanitra tsy miandry ela. Aleloia. Aleloia. Ale, atsomaka aty nge izy e. Atsomaka aty anao. Todia aty. Ah, tsy azonao le tiako tenenina, aza raisina fa apetraho tsara izy. Eh, apetraho izy an. Apetraho amin'izay dia avelao. Avelao. Antsoy ny anarany, antsoy ny Tsy heno, mivadiha avy ato ianao. Tsy miondrika intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Raiso indray mandeha. Indray mandeha izy. Amin'ny anaran'i Jesosy an! Apetraho. Mipetraha eo farany. Mipetraka amin'izay io. Zay. Alefa amizay izy. Hitanareo tsara zay a. Zakany iny lamosiny iny a. Mipetraka izy a, zakany iny lamosiny iny. Mety hoe naniondrika izy a, fa zakany tsara iny. Amen ô. Efa nahavita ohatran'iny ve izy? Ah, mbola tsy nahavita fa vao apetraka izy dia miondrika foana. Dia tamin'inona izy? Ahoana fahitanao azy teo iny? Efa nitraka izy. Efa nitraka izy. Alléluia! Faly ve ianao? Ie, faly be aho, misaotra betsaka an'i Révérend. Lavalantsika mitehaka ho an'i. Ny zaza teo tamin'ny herinandroany tsy nahazaka lamosina. Milefitra. Jerevo izy mitory be io. Jerevo izy io e. Jerevo izy io e. Tsy niezaka lamosina ty tamin'ny herinandroany. Jerevo izy izy io. Alefa ange le seza ry latabatra e. Napetraka izy tamin'ny herinandroany a. Lamosina milefitra. Zao izy io a. Mienjana be mihitsiny e! Amen amen amen! Amin'ny anaran'i Jesosy a, manaiky tsara koa izy a! Apetraho ange a! Alefa amizay izy. Alléluia! Hitanao amizany zao an, io zaza io an, alahady taorianan'iny an, naverina eo mipetraka tsara, ary amizao itenenanay zao an, efa manakaiky ny 2 taona sy tapany io zaza io eo an, matanjaka tsara, salama tsara. Rahalahy sy anabavy a, ny fiangonana IGP Chapelle dia manome anao isaka herinandro amin'ity toerana ity mampiseho anao ny démonstration de force. Izay zavatra miseho any am-piangonana no hitanao eto. Satria Andriamanitra moa tsy manavakavaka, izay koa tsy manavakavaka. Ny fiangonana IGP Chapelle tsy manavakavaka, ny vadiko Pasteur Moanessa tsy manavakavaka. Zay dia azonao antsoina andro aman'alina. Ianao afaka manaraka an'ity fandaharana ity, afaka miantso anay andro andro aman'alina. Dia amin'ny alalan'ny faminaniana fotsiny dia mahasitrana ny aretinao. Amin'ny alalan'ny faminaniana fotsiny dia mahavaha ny problemenao rehetra. Eny, Andriamanitra dia manao zava-mahagaga tsy takatra ny saina sady tsy hita isa. Na problema any amin'ny tribunaly, na problema any amin'ny tsy fantako, korotana tokantrano, na problema amin'ny asa, zany rehetrarehetra zany dia tadiavin'i Jesosy ho vahana. Ianao mijery azy zao, tondroy mankaty ny tananao, na kasiho io écran io ny tananao, fa ny pluie de miracle, ny pluie de miracle transferable, zany hoe zany an, ny fahagagana tahaka ny orana ny hamaroany ary mifindra. Raha nijery ianao teo ka hitanao ilay zaza malemy an, teo no eo ihany an, vavaka fanintelony natao taminy an, dia sitrana, dia ianao izay marary eo amin'izao fotoana izao koa, kasiho ange io écran io e, dia hitanao misy mipa misy hery miditra makany aminao amin'izao itenenako izao ary manasitrana ianao. Ianao koa dia mandray an'izay a, dia iangaviana ianao a, rehefa mandray an'izay a, dia mba hitelefaony a, hijoro vavolombelona amin'izay fahagagana izay raisinao. Dia ho tahian'Andriamanitra anie ianao a, ary hanana fazotoana hanaraka izao fandaharana izao. Za tsy, za na dia manana fiangonana, tsy mitory ny anaran'ny fiangonana. Andriamanitra tsy manavakavaka, na aiza na aiza ny fiangonana misy anao a, tsy manery anao hiala tany aho, fa miantso anao kosa handray fahagagana amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Dia tahian'Andriamanitra.